Manatontosa an'ireo tetikasa fanampiana rehetrarehetra betsaka moa mazàna fa fantatra ihany ilay izy hoe inona, fa ampahatsiahivina kely hoe ny resaka fanabeazana, resaka fahasalamana, resaka tetikasa rehetra socio-économique misy amin'ny village orange ireny. Mirotsaka kokoa amin'ny éducation numérique zay, amin'ireny programme ny éducation numérique rehetra ireny, école numérique, maison digitale pour les femmes, resaka Fab Lab solidaire koa zay misy iray eto Madagasikara. Betsaka ko tetikasa, fa ny amin'ny vaninandro zao, rehefa misy ny fahasahiranana ny fiarahamonintsika tamin'ireo fokontany ireo moa zany zay fa nanao tamin'ireo fandalovany cyclone, zany hoe eo zay Orange hoe tokony andraika raha mijery manodidina azy, efa nanomboka nanao le fizarana sakafo mafana zay tamin'ireny tamin'ny fokontany maromaro teto an-drenivohitra. Amin'ity renivohitra ity, amin'ny fetina Sakamanitra, dia miara-miasa, mahazo fangatahana betsaka foana koa zay. Ary niasa tamin'ny fokontany ny Ankorondrano Andranomahery sy fokontany Ankorondrano Atsinanana, dia ho an'ny anivoko zareo manao ny recensement an'le fianakaviana tena hoe firy zareo ny famille ao koa zany a 953, 1953 no mahazo ny PPN, zany hoe ny ao anatin'le izy zany dia vary 5 kilao, siramamy 1 kilao, menaka 1 litre, savony ary lakozia. Dia ny ankizy kosa misy 1155, resaka zava-mamy, biscuit sy bonbon ary arendrina no zarainay androany.